mbola tsy fona ary mijanona ho olana ara-pasalamana goavana eto Madagasikara ny tazomboka izay voasokajy ho aretimandoza mety hitarika hatramin'ny fahafatesana ary mampididoza indrindra ho an'ny zaza sy ny vehivavy bevoka. Misy fiantraikany ratsy eo amin'ny fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toekarena ho an'ny fianakaviana sy ny firenena iray manontolo ny aretina tazomboka. Ho an'ny faritra Diana manokana, efa manomboka lefy ny valanaretina tazomboka indrindra fa ho an'ny faritra Antsiranana voalohany ankehitriny noho ny ezaka maro lafy. Ny mahasamihafa ny distrik ny Degouin zany amin'ny Degouin 2 amin'ny resaka tazomboka, izay eto amin'ny Degouin zany efa misokajiana ao agnatin'ny toerana raiky andalam-pahafoagnana zany, anafoagnana ny tazomboka. Satria ino no mahatonga an'izay? Satria latsaka ambanin'ny indramina amin'ny teny vahiny hoe inférieur à 1 cas pour 1000 habitants zany ny trangana tazomboka, fisehoan'ny tazomboka eto amin'ny Degouin zany. Ka zay zany no misokajinanay agnatin'izay andalam-pagnafoagnana an'izay tazomboka zay zany eto. Tafiditra amin'ny hetsika nasionaly ataon'ny PLMP manomboka ny volana aogostra 2020 sy rivo lasa teo ny hizarana ilay misy domoka 40 tapitrisa ho an'ny ankohonana amin'ny distrika 200 eto Madagasikara. Fantatra fa i Etats-Unis no firenena mitondra fanampiana lehibe indrindra ho an'ny sehatry ny fahasalamana eto Madagasikara. Nitentina 270 tapitrisa dolara tamin'ny taona 2020 hamatsiana ireo asa ara-pahasalamana, tantanan'ny USAID. Misy ny tetikady amin'ny fizarana laira ny fanazavana. Ny politika stratégie nationale amin'izay fotoana izay dia hoe na ny mission d'élimination loha na ny mission de contrôle dia ominanay satria mbola be tazomoka dia mila rovana. Fa ny aty efa ataoko hoe efa andalam-panafoanana tazomoka efa ataoko hoe tsy mila rovana za satria efa tsy mila rovana amin'ny alalamoka fefa misy fomba hafa indray hoentina miaro amin'ny tazomoka dia anisan'izany zao investigation autoritanka zao fa plutôt zany prioriséna any amin'zareo aloha any ambola lehibe tazomoka ny moka fa ny aty efa hoe efa tsisy moka mamindra tazomoka efa tsy mandehandeha eto amin'ny tanàna ntsony zany ny lay tazomoka dia efa tsy dia ilaina ntsony ny fampiasana lay misotomoka. Nefa kosa raha sendra misy hoe toerana hoe ray ao anatin'izay arivo izay nahitana tazomoka dia omena lay reny olo ireny mba tsy hiparitaka amin'ny olona manodidina izay tazomoka hita tao anatina tokantrano iray izay. Azo atao ny miroso sy miady amin'ny tazomoka ohatra amin'izany ny fanadiovana ny manodidina, entina hiadiana amin'ny moka mpamindra tazo, fa eo ihany koa ny fatoriana ao anatin'ilay misy odimoka maharitra isakalina sy ny maro tsy voatanisa.